CT annexe CPE eo amin'ny plaque bac day efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay hanao cours BEPC sy bac série ACD mbola mitohy ny fandraisana mpianatra ho an'ny deuxième vague. Nanao fanambarana ny tompon'andraikitra voalohany eo anivo ny trano print national manoloana ny fisian'ireo karapanondrosoka miaraka amin'ny karapividianana ankehitriny. Nanao fidinana ifotony ny tompon'andraikim-paritra eo amin'ny arena anaty rano sy ny jony eto Mahajanga mijery akaiky ny fisian'izy ireny eny amin'ny tsena amin'izao fikatona ny fotoam-panjonoana izao. Nahiditra amponja vonjimaika ireo olona mivady na tratrarana rongony iray valizy teny amin'ny parkage régional ny Mahajanga ny farany herinandro lasa teo. Migadina eto amin'ny diocèse ny Mahajanga ny évêque mpisolo toerana hitantana vonjimaika ny diocèse ny Mahajanga Monseigneur Gustavo Bombe Espinho ary nisy ny fitetezana sy ny fitsidiana ireo ekara tsirairay avy atao anatin'ny diocèse ny Mahajanga. Ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka falamanatra ny araba topoko lasa topoko vavy tonga ao anatin'izao fotoanany fampalalam-baovao amin'ny atoandro izao. Raha tokantratrana eo mpisakafoanana ianao dia mirarisoanao izay mba azo tomany ary manasanao mpanajana sahady anjoy ny fampalalam-baovaontsika hatry amin'ny farany. Hoentisika hanboana ny fampalalam-baovao avy any anivon'ny fobe paritry ny arena anaty rano sy ny jono. Nisy mbola ao anatin'ny fotoanany fikantonan'ny fanjonoana makamby isika ato anatin'ny faritry boeny amin'izao fotoana izao. Nisy araka izany ny fidinana ifotony nataony teo anivon'ny fobe paritry ny arena anaty rano sy ny jono nanaramaso ireo rehetra mbola mini mandika ireo lalàna efa napetraka ireo. Fanadiadiana vetrany ary. Voararany lalàna ny afakanakamba amin'izao fotoana itenenantsika izao. Efa nanomboka ny voalohany volana Desambra taona 2024 teo izany ary aharitra ao anatin'ny volana vitsivitsy raha ho antsika eto amin'ny faritra Boeny. Mahalony izay indrindra dia tsy mitaza-potsiny ny eo anivon'ny fobe paritry ny arena anaty rano sy ny jono. Misy araka izany ny fanaraha-maso izay ataon'izy ireo eny fotony. Ny makamban-dranomasina sy ny langosta mbola mikatona io makamban-dranomasina sy io langosta io amin'izao fotoana izao. Ko dia manamafy ary mbola mamerina indray mandeha amin'ny fanajana izany lalàna mikasika an'izany fikatona izany. Izy fidinana ary efa nidina zahay tany amin'ny bazary antsefatsefany any any amin'ny Sotemasy ny karazana ka tsy hovelanay andeha ho azy fotsiny izao le izy fa tsy maintsy isy mifepetra ho raisina amin'izay rehetra mandika lalàna. Raha ny fantatra sy ny fanazavana azo dia fotoana mahakely ny akamby izao ary karakarana sy anatsarana ny vokatra ho antsika ato anatin'ny faritry Boeny no antony io afanakantonana io. Izy avy hatrany kosa ny sazy ho ampiarina ho an'ireo izay mandika io lalàna efa napetraka io. Eo amin'ny tontolon'ny varotra indray kosa sady fanadiadiana mendrika dokam-barotra dia andro sisa no isaina dia gadona tokoa ny fety ho antsika maneran-tany izany. Sahiran-tsaina ve ianao mitady ireo toeram-pivarotana akanjo sy kojakoja ilaina amin'ireny. Ny Pink Boutique eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga dia manolotra ho antsika rehetra entana tena raitra sady mora ihany koa. Misy araka izany ny tolotra ity toeram-pivarotana iray ity eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ho arahantsika avy hatrany ny fanadiadiana ary. Kely sisa dia gadona ny fety. Manazava baovao atolotra ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny Pink Boutique izay hitantsika ao amin'ny Mahabiby City sy ny Mangarivotra ampitan'ny lycée Philibert Tsiranana. Ny Pink Boutique dia ahitanao ireo karazana entana manokana natokana ho an'ny vehivavy amin'ilay kalitao tena tsara no sady mateza ihany koa. Ato aminay zany ahitana karazana zavatra rehetrarehetra surtout amin'izao akatoka amin'ny fety zao. Misy ny sac isan-karazany, misy ny sac marque, dia misy ihany koa ny kiraro, misy ny akanjo, surtout ny akanjo pointure lehibe zany tena misy ato aminay. Ny robe, ny jupe, ny pantalon, maro isan-karazany mihitsy. Indrindra fa ireo karazana lamaody amin'izao.
fotoana izany aza dia ahitana kojakojan-dehilahy ihany koa ao an-toerany toy ny semise isan-karazany sy ny ceinture amin'ilay tena tsara no sady mafy. Etsankilan'izay ny Pink Boutique eny ampitany lycée Philbert Tsiranana dia mikarakara momba ny endrika amam-bika ihany koa akoatra ny fivarotana akanjo toy ny eny amin'ny Mabib City toy ny manicure, ny pédicure, ny extension cils sy ny maro samihafa. Misy salon de coiffure, misy esthétique. Ny ao amin'ny salon de coiffure moa zany dia manao steam pod, manao colorant zay coloration, manao lissage, dia manao coupe. Ny ao amin'ny esthétique manao extension cils, manao épilation. Ny ato aminay moa zany dia misy ny taille rehetrarehetra na ny taille ho an'ny kelikely na ho an'ny antonontonony na ho an'ny lehibe misy daholo dia tsy voatery ho anna jeune koa fa misy na dia ho an'olon-dehibe ny akanjo mihaja hita ato daholo. Ny Pink Boutique dia miavaka amin'ireo boutique marobe eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga noho ny fananany entana sy fitaovana raitra dia raitra ihany koa. Manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro izy ireo ny mandray olona. Ny tapany hariva kosa dia manomboka amin'ny 2 ora sasany ka hatramin'ny 1 ora sasany hariva no misokatra. Mitongava aza mitsidika ny Pink Boutique eny Mabib City en face ny Chic Beauté sy ny Pink Boutique apita ny lycée Philbert Tsiranana fa tena ho afam-po ianao ary araotsy aza fa ny valala tsy indro mandram-bavahady. Eo amin'ny tontolony tsy fandriam-pahalemana kosa dia tao aorian'ny fanadihadiana izay natao ireo mpivady na tratrarana rongony teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga dia natolotra ireo mpitsara-panao famotorana izy ireo. Nisy araka izany ny fanapahan-kevitra entitra sady vonjomaika no raisin'ireo mpitsara-panao famotorana ireo. Ndao arahantsika avy hatrany ny fanadihadiana. Tsy nitsitsitsy ireo mpitsara-panao fampitorana napiditra ponja vonjomaika ireo mpivady na tratrarana rongony ray valizy teny amin'ny toby fiantsonana regionaly. Ny sabotsy 12 ny volana desambra lasa teo izy ireo no nentina niatrika ireo mpitsara-panao fampitorana ireo rehefa navita ny fanadihadiana teo anivony mpitandro ny filaminany. Raha tsy arivana ny alakamisy 13 ny volana desambra lasa teo ireto mpivady reto no tratra nitondra rongony ray valizy teny amin'ny toby fiantsonana regionaly. Rongony izay milanja eo amin'ny 10 kilao eo. Avy any amin'ny faritra varatra ny Nosiany ireo zava-mahadomelona ireo no saika aparitaka teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Nanambary ireto mpivady reto tamin'izay fa mpivarotra fotsiny ihany izy ireo. Nanamafy anefa mitandreo filaminany fa na mpividy na mpivarotra na ny mpamboly araka ny lalàna dia samy enjehan'ny lalàna avokoa. Izay no mahakasika an'izay tsy fandriam-pahalemana amin'ny fiparitahan'ny zava-mahadomelona eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga izay raha tsy ahivina dia efa olona maromaro no ampijirina amponja vonjomaika na tratrarana izay rongony izay raha antsika teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga manokana fa amin'izao fotoana izao kosa dia misy ny filazana manjo izay voaraika andeha arahantsika vetivety. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo havana namana sy tapaka rehetra fa nodimandry ho malialina tamin'ny 10 ora ny iray malalanay velopano Hamis polisy retraité izay niasa tao am-Port Berger raha ny vahiny 7 taona teto an-tany namela manano tena iray sy kambody mianada ary zavy ny nofony dia iretatory ao an-trano ao Sotema akaiky ny lycée Antany Malanjy ary alevina rampitso maraina amin'ny 7. Ny manao filazana dia ny fianakaviana manontolo iarana tsiny ho an'izay tsy tratra antso noho ny hafenon-dranomasy be loatra misaotra tompoko. Mbola hiverenantsika eo ny mahakasika an'izay filazana manjo izay rehefa avy eo fahotoizantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eo amin'ny tontolon'ny fampianarana indray kosa namoaka mpianatra indray ny sabotsy 15 ny volana desambra lasa teo ny teo anivony UTAM na ny Institut Universitaire et Technologie et d'Agronomie de Mahajanga izany mpianatra nahazo ny diplôme licence professionnelle nampitondrana ny anarana andiany faneva ireto andiany fahatelo navoaka ireto fanadiadiana. Mpianatra miisa 20 avao amin'ny sampam-pianarana UTAM na ny Institut Universitaire de Technologie et de l'Agronomie de Mahajanga na ny IBA teo aloha no nomena mari-pahaizana licence professionnelle ny sabotsy 15 volana desambra tolakandro lasa teo.
nanaraka ny sampianarana mahakasika ny tontolo iainana ny 770 tamin'izy ireo, mahakasika ny afambolena kosa ny 13, fiompiana ny 10 ary ny 2 ambiny nanao ny resaka jono. Andiany fahatelo ireto nampitondrana ny anarana afaneva ireto. Ny teo amin'ny sampam-pianarana afamboleny no nibata ny mpianatra miendrika indrindra, atoy izao ny ezaka nataon'izany. Ka za major de promotion zegny teo hoe diezaka na manokagna fô noho ny fitahen'Andriamanitra zegny tegna izy. De raha ohatra zegny tsika raha ohatra ty réussir amin'ny raha raiky, raha ohatra zegny magnankiny le tanjontsika amin'Andriamanitra de mandeha ho azy aby raha jiaby. Tamin'ny voalohany zegny za tsy de choix anahy loatra zegny le izy, fa hoe izy efa nambarako zegny hoe avy tamin'Andriamanitra zegny. De ny raha tegna tiako zegny nagnano science na médecine, fa hoe tato zegny tonga san'Andriamanitra za de zay zegny le natonga le izy. Tsy de choix zegny izy fa hoe fitondran'Andriamanitra. Ohatra ho an'ny mpianatra zay vao afaka baka de rehefa tonga amin'ny université zegny mety amin'ny mahatanora zegny mety maro raha mandalo de mety maro koa fakampagnahy ny sefatsefaka egny, fô ny tegna tsara zegny hoe magnankiny fianaragna tegna amin'Andriamanitra zegny. De vakeo koa hoe amin'ny mahatanora zegny de mila mahay mifehy tegna. Anaragnato tsara indrindra fô tamin'izay vao tonga teto mbola tsisy laboratoire zegny teto, de am'izao efa nisy de efa misy fivoaragna be de hampy koa ho pratique. Teo amin'ny sampam-pianarana mahakasika ny tontolo iainana kosa no nahazo ny mpianatra miendrika lefitra. Pendant la formation ici, je le trouve vraiment super. Il y a une grande amélioration par rapport aux années passées. Comme vous le voyez, si vous entrez déjà dans l'ancien de l'établissement, vous savez déjà que c'est un établissement qui a des responsables, qui donne des cours, non seulement qu'il y a des ressortissants, mais des ressortissants qui bénéficient d'une formation professionnelle qui est reconnue partout dans les universités ou dans les différents établissement ici à Madagascar. Tsara ny vokatra tamin'ity taon'ity raha ny voalaza ny tompon'andraikitra. Anisan'ny miavaka amin'ireo sampam-pianarana maro ao anivon'ny université ny UTAM. Ny mampiavaka ny UTAM raha eto amin'ny faritra Boeny Zoina dia manana an'ireo sampam-piofanana anankiefatra izy. Misy ny environnement izay ny série A2 no raisina ao amin'izany. De ny agriculture, élevage, ary ny pêche et aquaculture dia ny autre parcours. Zany hoe ny série scientifique, série D sy ny série C zay no hofanina ao amin'izany sampam-piofanana telo ankoatran'ny environnement izany. Efa tamin'ny taona 1979 no nisy ny sampam-pianarana io tao anivon'ny université, toy izao ny tantara kely mahakasika izany. Izy ity sampam-piofanana anankiray zay ataontsika hoe sambana eto amin'ny faritra Boeny no misy azy satria anisan'ny fototra iray iorenan'ny toe-pirenena eto Madagasikara ny sampam-piofanana misy ato. Raha miresaka tontolo iainana atsika dia misy ato amin'ny formation professionnelle ato amin'ny UTAM. Iresaka momba ny fiompiana atsika hofanina ato ny ankizy. Fambolena misy ato zany ary ny jono surtout atsika eto Morotsiraka ny hazan-dranomasina sy ny rehetrarehetra dia hofanina ato ny fampiroboroboana zany fiompiana fambolena jono ary ny tontolo iainana zany. Ka entanina zany isika zay mbola lina ary zay mbola tsy mahafantatra ny fisian'ny UTAM mba ho hiditra ato ary entanina ihany koa tsika amin'ity taona ity zany efa misokatra ny tota-taratasy izay entsika miditra ato amin'ny UTAM amin'izao fotoana izao. Ka de entanina tsika zany andeha ao amin'ny kakal na ary amin'ny service de baccalauréat mba hijery an'izay tota-taratasy zay dia
hiditra ato fa anisany zava-dehibe amin'ny fiainantsika olombelona zany fiofanana amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy zany. Teny amin'ny campus Ambondrina no toerana natanterahana ny lanonana tamin'ny fotoana io izay notronony ny solotena ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy dia ny tale jeneraly ny ministera zany. Ny filohan'ny université ny Mahajanga ny professeur Andrianony Emmanuel kosa no nosafidin'izy ireo ho ray-piay ity andiany faneva ity. Dia izay no mahakasika an'izay lafim-baovao ny fampianarana izay fa mialohany anohizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao zafady amin'izao atoandro izao dia manambahiny ny plateau ny RTN amin'ity atoandro ity ary zareo avao anivon'ny Bianco sy zareo avao amin'ny tetikasa fandio no hitantsika eto amin'ny plateau faly miaraba anareo zay tompoko tonga ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Amin'ity anio ity dia iresaka mahakasika ny fifidianana izy ireo izany hoe ny bureau maleo tena miady amin'ny kolikoly eto Madagasikara sy ny tetikasa fandio izay mpiara-miasa amin'izy ireo isy araka izany ny hetsika sy ny fandraisana andraikitra izay ataon'izy ireo mandritra ity fifidianana ity. Fanontaniana voalohany Madame Noeline izay mpanabe avy ao anivon'ny Bianco izay inona no tena antony idiran'ny Bianco eo amin'izay tontolo ny fifidianana izay? Misaotra tompoko ary mbola mamerina ny arahaba ihany ho antsika mpiaindrehetra ny diran'ny Bianco amin'ny resaka fifidianana moa zany araka izany rehefa miteny hoe Bianco tsika dia ny resaka kolokolo no mbi ao an-tsaina voalohany dia izay indrindra no antony idiran'ny Bianco amin'ity resaka fifidianana ity satria ny fifidianana dia mety ahitana ireo karazana trangana kolokolo isan-karazany ka mila ampahafantarina amin'ny vahoaka zany hoe inona ny tokony ataony raha sendra trangan-javatra toy izany. Aya, hitodika ato amin'ny Madame Franklin indray kosa solotena avy ao amin'ny tetikasa fandio izay inona kosa no atao ny tetikasa fandio manoloana an'izay zavatra nytenen'ny Bianco teo zay. Sotranao amin'ny fanontaniana miarahaba ihany koa ny mpijery ny fahitalavitra any an-trano ny tetikasa fandio moa zany dia tetikasa iray izay iarahana amin'ny hetsika roy ivatsian'ny Europeanina vola izay ny tanjony zany tetikasa zany dia ny fampiarana ny lalam-pifidianana sy ny ihany koa ny fanamafisana ny fandraisana andraikitry ny olo-pirenena amin'ny ady amin'ny kolokolo sy ny fomba ratsy izay mitranga mandritra ny cycle électoral mandritra ny fotoam-pifidianana. Ya, raha mahita an'izay trangana kolokolo zay ary ny eo anivon'ny bureau maleo tena miady amin'izay kolokolo zay mandritra ny fotoana ny fifidianana dia inona ny tokony atao? Ho antsika vahoaka zany ho antsika olo-pirenena rehetra dia tsy tsara raha ohatra ka hoe mahita trangana kolokolo sika nefa raha mahita trangana kolokolo sika nefa mijery fotsiny amin'izay ary mbola iresaka ny resaka fomba ratsy hafa ankoatrany hoe kolokolo zany zareo avao mitetikasa fandio fa ny tiako tsindrina fotsiny raha trangana kolokolo no hitantsika ao ny kolokolo manome kolokolo mandray sy ny karazana kolokolo maro hafa dia entaniny sika andray andraikitra manoloana an'izany inona moa le fandraisana andraikitra le fandraisana andraikitra voalohany indrindra zany dia ny famantarana bebe kokoa hoe inona marina le nitranga ary fitaterana an'izany eny amin'ny Bianco satria ny Bianco no maefa amin'izay fanaovana fanadihadiana momba ny resaka kolokolo izay. Rehefa avy eo ampatsiahivoka misy ny hanomezanareo ny ataontsika hoe laharana maitso mahakasika ny tokony andraisan'ny olo-pirenena anjara sy andraikitra manoloana an'izay trangana kolokolo izay fa hitodika ato amin'ny tetikasa fandio kosa ohatr'izay le fanontaniana hoe raha misy ny fomba ratsy na hoe trangana kolokolo fanao anatin'ny fotoana fotoam-pifidianana tahak'izay inona kosa ary no azonareo tetikasa fandio ambara? Ny azo ny tetikasa fandio ambara zany raha ohatra ka misy an'izay trangana kolokolo sy ny fomba ratsy zay voalohany indrindra zany ny olo-pirenena rehetrarehetra dia afaka misy an'izay laharana maitso izay efa natsidika anao teo zay afaka antsoina maimaim-poana ho an'ny olo-pirenena rehetrarehetra raha ohatra ka mahita an'izay trangana kolokolo zay dia ny tetikasa fandio no mampita an'izany any amin'izay sehatra karakaran'izay ohatra ny any amin'ny Bianco na ihany koa ny any amin'ny CENI. Ya, tonga dia ho antaniko avy hatrany angamba ny aloha atsidikitsika hoe firy izay laharana maitso zay? Izay laharana maitso zay dia 03232 03232 raha amin'ny Orange 034 30 810 20 ny amin'ny Telma ary 033 65 023 34 33 ny Airtel dia
etoana zay zany dia miteny amin'ny olo-pirenena tsirairay avy raha mahita trangana zavatra na ihany koa ny fomba ratsy izay hita mandritra nyzao fampelezan-kevitra izao na ihany koa mandritra ny androny fifidianana na orinan'ny fifidianana dia afaka miantso maimaim-poana ireo numéro ireo. Anjara ndraikitra lehibe zay raisinareo mandritra ny tsy fotoana ny fifidianana ity zay afatra ho an'ny olo-pirenena rehetra ara tompoko. Ny afatra moa zany dia maaraka ny fanampitain'ny zareo vao mitetika asa fandio samy mandray andraikitsika satria no avintsika no faritan'ity fifidianana ity no avin'ny taranakitsika noho izany asa velantsika andalo fotsiny ireo fomba ratsy na trangana kolikoly izay mety ho hitantsika ho an'ny ambion koa moa zany raha fantatro avy hatrany fa tena trangana kolikoly la isa tranga miseho dia afaka manantona mivantana eny amin'ny bianco eny Mahajanga-be eo amin'ny Villa Baobab na miantso ihany koa ny alara tarpia 033 61 483 50. Aya sao dia misy zavatra adiny Madame Franklin? Fanetanana ihany ny ho anay ato mitetika asa fandio dia manentana isika olo-pirenena rehetrarehetra izay afaka hifidy mba neo nisafidiny ary ihany koa hifidy an'izay candidat izay tokony afaka hitondra itsika mandritra an'izay dimitaona izay ary ihany koa manentana ihany koa hiantso maimaim-poana ireo laharana tarbitelo izay efa nomena teo raha ohatra ka mahita tranga na fomba ratsy izay hita mandritra an'izay vanim-potoana ny fifidianana izay. Aya dia ankasitrahana ianareo nanaiky ny vahiny teto amin'ny plateau ny fampahalalam-baovao ny RTN tamin'izao atoandro izao nitondra an'izay fampahafantarana sy fampilazana ihany koa ny tokony andraikitry ny olo-pirenena feno manoloana indrindra ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena izay efa ora sisa ny saina dia ikadona izay manantena ny fiverenanareo eto amin'ny plateau ny fampahalalam-baovao indray tompoko. Hotohizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao araka ny nambara teo dia mbola tafiditra ao anatin'ny fotoanany fampelezan-kevitra isika nisy araka izany ny adevitra izay ny finiaona ny candidat laharana fahatelo ambin'ny folo sy ny laharana fahadimy amby roapolo tao amin'ny televiziona malagasy tamin'ny androny omaly arivo nisy ny fanontaniana napetraka tamin'ireo olo-pirenena maro teny an-dalana teny ka toy izao ny faneho-kevitra izy ireo. Patako an'le debata amin'ny alina. Hita hoe matotra Andriamatoandro Rajoelina amiko aloha na amin'ny fomba firesaka na fanajana na inona ary ny azy zany hita hoe misy vina tena mipetrapetraka tsara ohatran'izay fa ny any Andriamatora Valomanana ohatran manjavozavo fotsiny izay ny fahitako azy izay ny tena marina. Olo-pirenena ka dia Andro Rajoelina zany no ohatra ny misy fanantenana amin'ny zavatra lazainy zay aloha fahitako anazy satria raha Valomanana fa teo ihany fitotoana tondra dia tsy fantako hoe ohatra teo ihany teo na ny zandrikely mahaliana izy manavotra-pasa hoe anao tanàna masoandro dia hoe mpiasa mpanjakana dôly findrany ministère dôly misy toerana omenany mpanao asa tanana bedabe ngamba tsy hotany saiko eto zay aloha fahitako anazy. Za tena marina za tsy manana zaka tenena maro loatra satria mbola manontany tena za esaka hoe asa reo candidat reny anatanteraka zavatra resandreo io zao ndro tena mampanontena zavatra resandreo jiaby ny ohatrany hoe hitako hoe ilaina jiaby fa le problème asa raha reny no tanteraka reny zay fotsiny question mipetraka satria za tsy dia karaha fa manomboka tsy dia hitako loatra iny différence amin'ireo reo. Dia izay no fandraisan'ny olo-pirenena tsotra ny adevitra izay fanaovan'ireo candidat ifanandrana amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa izay tanterahina eto Madagasikara ny fahasivy ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao izany hoe ny alarobia ho avy izao izany. Fahajantsika hatreo ny mahakasika an'iny fa vaovao mahakasika eo anivon'ny fiangonana katolika indray kosa dia efa tamin'ny fahafolo ny volana desambra lasa teo no tonga teto Mahajanga ny administrateur apostolika
hitantana vonjomaiky ny diocèse ny Mahajanga tao aoriana ny anany endrena azy. Betsaka ireo araka izany ny fandaharam-potoana nandritra izay herinandro izay ny ho malala ady araka izany no nanaovana ny lamesa fandraisana azy teny amin'ny katedrala toy izao hitanterany Judith Rakotovao azy izao. No tanterahina teto amin'ny ekara Fomadiny Maria katedraly Mahajanga ny sorona masina lehibe fisaorana an'Andriamanitra sy fandraisana tamin'ny fomba ofisialy ny administrateur apostolique izay eveka hitantana vonjimaiky ny diocèse ny Mahajanga son excellence monseigneur Gustavo Bombino Espinho sady eveka ny diocèse ny Maintirano ny alahady 12 Desambra 2024 maraina. Nanotrina azy tao ny evekany diocèse ny Ambanja sy ny evekany diocèse ny Port Berger izay samy ao anatiny archidiocèse ny Avaratra eto Madagasikara. Tonga marobe ihany koa ny kristianina eto Mahajanga sy ny solitena avy amin'ireo misiona manerana ny diocèse ary ireo manam-pahefana isan-tsokajiny. Nampirisika ny kristianina iaina trano ny finoana i Monseigneur Gustavo hanambara ny tenin'Andriamanitra ho an'izay mbola tsy mahalala an'izany. Ao anatin'ny fitiavana no ahafahana manatanteraka n'ireo rehetra ireo. Nampanantena i Monseigneur Gustavo, administrateur apostolique ny diocèse, fa noho ny asa izay vitany Monseigneur Roger Victor fo ny fahavelony. Nanentana ny kristianina rehetra eto Mahajanga ihany koa izy mba hanampy azy amin'ny fanatanterahana an'izany ho fampandrosoana sy fampanjakana ny fanjakan'Andriamanitra. Betsaka ny fandaharam-potoana efa notanterahany Monseigneur Gustavo, administrateur apostolique teto Mahajanga, nandritra izay herinandro nahatongavany teto izay. Nanomboany azy ny fionana tamin'ireo manam-pahefana isan-tsokajiny. Efa nisy ihany koa ny fionana tamin'ny religiose lahy sy vavy ary ny pretra atao anatin'ny diocèse ny Mahajanga. Niona tamin'ireo kristianina isaky ny paroasy tamin'ny alalan'ny fitariana ny lamesa maraina i Monseigneur tamin'iny herinandro iny. Tamin'ny sabotsy 12 Desambra maraina ny fionana tamin'ny solitena ny laïque na filan-kevitra pastoraly ny diocèse. Ny toyan'io alatsinainy tamin'ny fanatrehana ny fankalazana ny 70 taona ny sekoly Saint Gabriel eto Mahajanga izany ary mbola isy ny fionana amin'ireo mpampianatra eo anivon'ny sekoly katolika ao anatin'ny Didek. Sady evekany Maintirano no administrateur apostolique eto amin'ny diocèse ny Mahajanga i Monseigneur Gustavo Bombino Espinho ka efa misy ny fandaminana asa amin'izany. Dia izay ny vaovao eo anivon'ny fiangonana katolika izay afandehantsika anaraka ny filazana manjo vetivety indray aloha. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo havana namana sy tapaka rehetra fa nodimandry ho malialina tamin'ny 10 ora ny iray malalanay Velopano Hamis polisy retraité izay niasa tao amin'ny Port Berger raha ny vahiny 7 taona teto an-tany namela manano tena iray sy kambody mianada ary zavy ny nofony izay iretatory ao an-trano ao Sotema akaiky ny lycée Antany Malanjy ary alevina rampitso maraina amin'ny sivy. Ny manao filazana dia ny fianakaviana manontolo ialana tsiny ho an'izay tsy tratra antso noho ny hafenon-dranomaso be loatra misaotra tompoko. Vaovao mahakasika ny fanomanana ny fifidianana trany no entintsika anohizana ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. No mafisina ny traikefa efa nananan'ireo membre de bureau de vote ikirakira ny fifidianana manerana ny Madagasikara nomena fiofanana hafa indray araka izany izy ireo ny farany herinandro teo izay notanterahana tao amin'ny trano benkolotsaina raha ho antsika ato anatin'ny tapitanana ny Mahajanga. Altora Kotarlala. Ho fanarenana ny lesiko rehetra ny seho teo amin'ny fidenina voalohany fifidianana filopirenena teto amintsika ary fametrana ny lamina araka ny tokony ho izy ao anatin'ny birao mpifidianana. Ireo rehetra ireo no mibantoerana amin'ny fampifanana omeny ny voamera maleo tena misanana ny fifidianana ho an'ireo tompon'andraikitra rehetra ao anatin'ny birao mpifidianana eto amintsika. Amin'ny ankapobeny mitovitovy ihany ny zavatra natao tamin'ny fifidianana voalohany izy fiodinana faharoa
efa araka ny lazaiko teo a misy ihany mahasamihafa azy ohatra fotsiny ny isan'ny candidat taloha izy 9 zao izy roa ka ny isa zay a dia efa mitondra zavatra lehibe faharoa ny zavatra tsikaritra moa tamin'ny fiodinana voalohany iny a misy ny lesoka izay azo arenina satria zavatra tsotsotra ihany zany no azahoana manarina azy fahatelo a ny asan'ny membre bureau de vote mako zavatra saripady miankina amin'ny daholo ny maha ara-dalàna ny fifidianana na tsy ara-dalàna satria ny zavadrehetra ao amin'ny bureau de vote iny ihany no alefany amin'ny SRMV dia anjaran'ny SRMV no mandinika nireny fady tsy maintsy miainga avy ao amin'ny bureau de vote ny vokatra rehetrarehetra mikasika ny fifidianana ka raha tsara lamina ny ao amin'ny bureau de vote dia tsy dia misy lesoka firy fa raha ohatra kosa tsy milamina ny ao dia manaraka an'iny daholo ny vokatra ny fifidianana ka zay indrindra no ezahana omena ny reto membre bureau de vote tsara marihina aloha ny zavatra atao io zahay mpanofana zao dia fa nofanina koa misy commissaire électoral avy any Antananarivo no nanofana anay rehetrarehetra reo dia avy nofanina tany zahay dia hanofana ny membre bureau de vote tsika eto toerana. Anio sabotsy fa 12 volana Desambra no anaovana ny fampiofanana ao amin'ny tranobe ny kolotsainy Mahajanga. Lafim-baovao hafa tanteraka mihitsy kosa indray dia nosafidiana manokana natanterahina ilay fampiofanana ireo mpitsabo ara-panatanjahantena isika teto Mahajanga mpitsabo maromaro araka izany no nosafidiana nomena izay fiofanana izay etsika izay nokarakarainy ny komite olimpika eto Madagasikara fanampina fanazavana. Nanapa-kevitra ny hanome fiofanana ireo mpitsabo ara-panatanjahantena manerana ny nosy ny komite olimpika eto Madagasikara. Mpitsabo misy 30 amin'ireo taranja ara-panatanjahantena rehetra no nosafidiana nanaraka io fiofanana io nandritra ny 2 andro. Izay nanomboka tamin'ny sabotsy fa 15 ny volana Desambra ka hatramin'ny lahady fa 14 ny volana Desambra teo tao amin'ny chambre de commerce ny Mahajanga. Zany ataontsika hoe tsy misy zany ataontsika ny sampana karakara na spécialisation na resaka médecine du sport eto Madagasikara dia ny raisin'ny comité olympique malagasy tanana zany ataontsika hoe fampiofanana ireo dokoteratsika ireo satria ilaina be ny fampiofanana reny efa hiatrika andro atletika sur terrain zany ny dokotera. Ny fiofanana moa zany dia ny zaraina ataontsika volet efatra mazava tsara nutrition du sport ilaina zay traumatologie du sport ilaina zay resaka rééducation fonctionnelle sport ilaina zany afana lutte antidopage raha jerena zany ataoko zay volet efatra lehibe zay zany no ataontsika zany mitambatra dia zay no ataontsika médecine du sport dia nomena fofanana momban'izay zany ro ataoko ireo psihiatra rehetrarehetra io manombokatrany amin'ny dokotera ny kiné ny infirmier dia indrindrandrindra ny dirigeant sportif sy ny athlète ary ny entraîneur national ny antony dia tsotra tokony mahafantatra izay daholo zany ataontsika ireo ratsy mangainka rehetra izy ataontsika eo ansiatry ny sport malagasy. Tsy ireo mpitsabo ihany anefa no nomena fiofanana izay avy amin'ny komite olimpika izay fa ireo tompona andraikitra ny taranja ara-panatanjahantena ihany koa misy manodidina ny 30 kosa izy ireo izay niofana nandritra ny 4 andro. Nisy araka izany ny atanjona tratrarana. Tanjon'ny komite olimpika moa fampiofanana an'ireo ampitatana ny fanatanjahantena dia ny mba hahaizan'izy ireo ny fifehezana ny fitantanana ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny mba tsy hahatonga ny disadisa eo amin'ny taranja tsirairay avy manomboka hatrany amin'ny club ka hatrany amin'ny fédération sy ny komite olimpika malagasy ary ny fiaraha-miasa amin'ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ireo partie prenante rehetra eto amin'ny firenena sy eran'izao tontolo izao zay zany no tanjona mba hampatonga ny renforcement ka dia capacité an'ireo mpitantana tsirairay avy. Ny andrasana amin'izy ireo zany dia ny ahaizany ny manova an'ireo fitantanana amin'ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny zany hoe
mahafantatra izy ireo ny lalàna misy eto Madagasikara, mahafantatra ny sarta olimpika ary mahafantatra ny tokony ataony amin'ny fifandraisana ny communication sy ny administration na ny financier amin'ny fitanana ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny, zany hoe mba ho uniformisena daholo ary fitantanana ny fanatanjahantena eto Madagasikara manomboka any amin'ny club ka hatrany amin'ny faratapony. Tena mpamaranana ireo fiofanana rehetra ireo izay natao teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga dia nitolorana mari-pankasitrahana sy fahatsiarovana avokoa ireo rehetra nandray anjara tamin'ny fiofanana. Dia izay no mahakasika ny hetsika izay nokarakarain'ny komite olimpika eto Madagasikara, hetsika izay no tanterahana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay. Fa andeha aloha isika hanaraka sary famantarana avy hatrany. Ho an'ny vahoaka ny Mahajanga faradoboky ny fampelezan-kevitra ny alatsinainy fa 17 ny volana desambra 2024 miaraka amin'ny K25 ireo mpanaradia sy mpanohana ny kandida larina fa 520 marika Ravalomanana. Toy izao ny fandaram-potoana dia be manomboka amin'ny roro sasany tolakandro miainga avy eny amin'ny Magro Mahajanga be, mamakivaky ny tanàna ny Mahajanga ary mifarana eny amin'ny Magro Mahajanga be ihany. Faradoboky ny fampelezan-kevitra eto Mahajanga ny alatsinainy fa 17 ny volana desambra hisy ny famelabelaran-kevitra hitondrana fanazavana mikasika ny fandaharan'asa ny kandida larina fa 520 marika Ravalomanana. Ny lanonana rehetra dia ho afanainy La Sainte Marion. Faradoboky ny fampelezan-kevitra eto Mahajanga miaraka amin'ny K25 marika Ravalomanana kandida larina fa 520 mpanangana fa tsy mpandrava isika. 520 marika Ravalomanana. Araka ny tselam-panetanana iny dia tafiditra ao anatin'ny fampahalalam-baovao mahakasika indrindra ny fampelezan-kevitra isika. Misy ny vahiny araka izany efa hitantsika amin'ny fahitalavitra izao izay tonga eto amin'ny fotoanany fampahalalam-baovao mpanakanto kalaza dia kalaza. Raha hoe antsika eto Madagasikara dia tsisy tsy mahafantatra an'izy ireo satria Marion La Sainte no eto anilako eto amin'izao fotoana izao. Faly miarahaba anareo mianadahy izay tonga ato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Ya, faly miarabanao namana sitraka dia faly miaraban'ny vahoaka ny Mahajanga rehetrarehetra sy ny mpanaraka ny RTN rehetrarehetra. Tonga ny faradoboka dia efa tonga eto zahay. Ya. Ya, antaniko avy hatrany aloha satria misy ny olona zao miteny hoe tena nareo marina ve ireo tonga reo fa sao dia tsy nareo sao dia afaka anaovanareo sombony kely aloha zay mba ahafantarany vahoaka ny Mahajanga hoe tena Marion tena La Sainte marina le tonga ao amin'ny RTN. Zao fotsiny raha rivonareo mahita anazy fa ao tsongo kely aloha za hoe za ve ty tsongo kely misy saona La Sainte. Tena Marion io ka miarabantsika rehetrarehetra ny tokantrano zay manaraka ny RTN raha tratra hoe mpisakafoana dia mirarantsika zotomana. Merci madame Sitraka. Aya, ahoana ny mety ho endrikendriky ny fiarahana sy ny ambiance miaraka amin'ny La Sainte sy Marion zany mandritra ny faradoboka izay tanterahany kandida larina fa 520 eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ary. Ya, mazava ho azy zany aloha fa ny fampelezan-kevitra no ataontsika ao dia ny fanohanana ny dada, ny fanohanana ny larana fa 520. Tena ataontsika tena hoe faradoboka tena mafy be io satria amin'io zany no tena hoe fandresen-dahatra farany ho an'ny mpanohana ny larana fa 520 sy indrindrandrindra na tsy mpanohana azy ary fa na ny mpanohana ny kandida rehetra teo aloha na ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ny eto Mahajanga dia isy lanonam-be eo rehefa avy eo sa ahoana La Sainte? Fa atsika La Sainte Manoraba koa hitantsika misy vahiny atsika Marion kalaza be ary reo mitongava atsika anohana ny candidatsika numéro 25 mitongava atsika sady azo ambiance hitantsika koa hoe choix atsika tsy diso amin'izany. Manomboka amin'ny firy ny lanonana dia aiza no atao ilay izy ary? Ya, ny lanonana dia anomboka amin'ny ray sasany io dia efa manomboka ny lanonana fa ny artiste zany nataoko hoe any amin'ny roro mahery ihany no hiakatra eo fa mandritra n'izany dia sady isy ny ino izy teo tolo-kevitra sy ny fampelezan-kevitra maro samihafa ho fantatrareo zany ny antony tokony hisafidianareo ny kandidatsika sy ny fombafomba atao ao anatin'ny
ao anatin'izany bro-pifidianana sy ny amin'io 19 décembre io a dia ho avy eo daholo ny tompona ndraikitra rehetrarehetra ao amin'ny candidat Ravalomanana ny team eto Majunga ho avy eo daholo tonga avy nareo ahita ny ino izy teo zany hoe fandesen-dahatra tena hoe faraparany faradoboka sy ny fety be arahana amin'ny ino izy teo team eto Majunga androany fa tena faraparany io. Ya amin'ny firy kosa ny candidat larina fa 2020 Andriamatoa Marc Ravalomanana ny mety gadona eo amin'ny Macron. Ohatrany tsy nanana fandaram-potoana an'izay zay fa ny hoe fahatongavany artista sy ny fampelezan-kevitra tsy disotsika raha anohana ny dada zay aloha ny tena fantatray hatreto. Manao anarany fanomanana satria zao efa tena dodina dia dodina mihitsy ny vahoaka ny Mahajanga eno an'izay fampelezan-kevitra izay ary indrindra koa hijery an'izany hoe la Sainte sy Marion izany. Ny fanomanana mandeha zany efa manomboka efa mivezivezy ihany zany efa manao ino izy teo manao tamtamany zany ny pomba ny candidat Marc Ravalomanana efa miodikodina any mampandray antsika rehetrarehetra tongava rehefa avy eo fa fety be faramparany io dia ny fanomanana efa mipetrapetraka daholo ny any ny sono efa varatra be misy lumière mahafinaritra ao dia ampandrenesantsika rehetrarehetra zany fa efa vonina amin'ny rehetrarehetra ny pomba ny candidat Ravalomanana amin'ity fety faradoboka ity dia nareo sisa nandrasanay mialohan'izay etsika eny amin'ny Macron zay misy etsika ave mialohan'izay misy fanamarina kely manao carnaval zany tsika amin'ny telo ora miangery amin'ny Macron. Fanentanana mafimafy kokoa ary ho an'ny poniny Mahajanga avy aminareo Menada ho tonga eny amin'ny Macron sy anatevin-darana ihany koa mandritra ny carnaval izay atao. Araka ny teniko teo faradoboka ity andro hoany sisa ny farany amin'ny fampelezan-kevitra zany hoe tsy ataontsika tsy mena amita amin'ny an'ny hafa ny etsika izay ataontsika dia mba ho avy daholo ny poniny Mahajanga rehetrarehetra ifanotronytsika ifanometanana ary apandrian'ny vahoaka rehetrarehetra eto Majunga sy eraky ny Madagasikara fa mafy be zany team zany eto Majunga mafy be Marc Ravalomanana dia tonga avy nareo miandry anareo zay rehetrarehetra rehefa avy eo any amin'ny Macron kianja be ny Macron. Io fanampiko anazy zao hitantsika zao fa Marion Tanora la Sainte Tanora zany hoe diso ny hevitra atsika ho an'izay mamely tsao hoe dada ho an'olona antitra ihany tsy atopoko numéro 25 tsy ho an'olona antitra fa Tanora koa zay sy Marion zao hitantsika zao. Dia isaorana ianareo Menada nanaiky ny vahiny tato amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ny radio Telenaka tamin'izao atoandro izao. Sotra drina tompoko. Sotra tompoko. Fa mbola toizatsika eo amin'ny lafiny fikarakarana ny fifidianana ihany ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Nanao fanambarana ny tranom-pirenena nasionaly fa misy ny karapanondro sy ny karapifidianana osoka izay miparitaka amin'ny azao fotoana izao. Nanao antsoavo ho an'ireo tompon'andraikitra araka izany ireo tompon'andraikitry ny tranom-pirity nasionaly ireo. Ho arahantsika ny fanampim-baovao miaraka amin'ny Willy Ranomenjanahary. Tambasolatsirasira Facebook sireketra aby tia dia tsara nga mandramoteny ny primaire national amin'izao fotoana zao amin'ny firongatry ny karapanondro osoka carte d'électeur osoka dia tsy afaka ny tsy teny zahay atao amin'ny tranom-pirenena maro mantsy amin'izao ary misy fokontany maro manatitra aty amin'ny primaire national hoe ty misy carte d'électeur ty misy karapanondro ahoany ty tsara aloha mampafantatra antsika aloha vitsika am'resy ny karapanondro dia ny primaire national ny mamboatra azy ny mikommande ny karapanondro dia ny ministère-ny intérieur ihany zay ihany ny afaka mividy aty amin'ny primaire national zay commandeny zay mitanterahinay fa zay tsy manao akoatr'izay ny
carte d'électeur koa mitovy amin'izay zay commande ny CENI zay ihany ny ataony imprimerie nationale fa tsisy afa-tsy zay ao anatin'io karapanondro io dia misy disposition na sécurité maromaro io moa sahala amin'ny zavatra rehetra misy ny hita maso misy ny tsy hita maso misy ny atao fantatry ny daholo be mba halalana izy ty na tsisy ty misy ny tsy fantatry ny daholo be anatin'ny carte d'électeur koa zay manatateraka fotsiny fa zay commande ny CENI hoe taratasy sahala amin'izao no anaovana an'ity dia zay no ataonay raisiko aloha ny carte d'électeur velantsika ny resaka carte d'électeur aloha ty ity carte d'électeur ty dia ny imprimerie nationale nasaina namboatra ny carte d'électeur hatramin'izay ny imprimerie nationale tsy nanao carte d'électeur fa tamin'ny élection ty izy nasaina nanao carte d'électeur ary ny carte d'électeur namboarinay misy disposition de sécurité anatin'ity na dia tsy nazavaina ary ny miana mihitsy tsy nampahafantarina mba hafantarana hoe izy any manao ny mety izy any manao ny tsy mety satria fifidianana no atao ka tokony mangarahara tokony mitovy ny chance ny tsirairay nataonay ity recto ty ihany eny imprimerie nationale ao tsika rehetra fa ny imprimerie nationale tsy namboatra an'ity verso na dia zay ary satria tsy menanay le basy anaovana an'ity fa any amindreo le izy nijanona any amin'ny CENI zany dia izy ahoana moa zany ny fomba nanaovanay ity raha jerentsika ty zao vokaratra olo efa maty zay masy niniasika tsy miteny fa tsy maintsy miteny ty any satria fifidianana natao ka vo teniteny matetika misy karatra zao olo efa maty ty raisiko ty menana ty ity eto ty reto rehetra aby reto zay namboatra anazy manaiky ny imprimerie nationale fa nampitsofoka an'reto anarana olo efa maty aby reto tsy avy aty amin'ny imprimerie nationale ao izany koa ny hosoka rehetra zay misy mandehandeha ihany reto dia tsy aty amin'ny imprimerie nationale fa vonona kosa nefako ny imprimerie nationale hanaprofo raha ohatra ny hoentina ty le karatra hoe ty izy ity tsy izy fantatra ny zavatra namboarinay ary fantatrinay ny hosoka zay ny momba ny karatra mpifidianana mareo mety ana fantonety vaveo fa ny tena olana goavana dia ity karapanondro raha vita ny fividianana premier tour kaka zay nahita amin'ny tambazoatseritretra misy karapanondro be tabe mitsikitsiky pesero voalohany aloha ny imprimerie nationale ny mamboatra ny karapanondro ekenay zay anatin'ity karapanondro ty misy disposition de sécurité maro raisitsika fotsiny mba ho fantatry ny desiny maro le izy mba amin'izay koa nareo mba afaka amin'ny teny hoe tsy izy ty voalohany aloha ity taratasy ty fotsiny lefa jerentsika ty tsy izy ty ao zareo karapanondro nareo ny taratasy anamboarana ny karapanondro dia commande spéciale mihitsy avela ny imprimerie nationale rery ny hany afaka amin'ny commande an'io amin'le orinasa manao an'io sahala amin'ny taratasy sahala amin'ny fanaovana vola hoe orinasa anankiray izy nasy ny tolobita amin'izay zany arsita amin'izay dia izy ihany manao anazy ny commande fosintsika papier sécurisé izy ny papier ny karapanondro zay rehefa ny karapanondro nareo tsisy karapanondro sahala hoe ity ety loko hafa dia ity loko hafa ao zay anankiray fa roa manarak'izay ny encre de sécurité anatin'ity encre de sécurité ny ampiasainay fa zay tsy mampiasa encre maintimainty na rano lefa tarafinareo miova io lokony numéro io fa tsy sahala am'ity manarak'izay koa lefa tarafina koa ty tarafy ity soratry ty io soratra io tsy tebiteby koa zany soratra io fa io eo zao tsy soratra zavatra napetrapetraka fotsiny raha andray karapanondro dafa raisiko ny karapanondro ko tsy haitsika le izy jereo ty dia jereo ty ray ty zavatra ro samy hafa mihitsy ity vrai ity faux misy karapanondro maro be mandehandeha ihany amin'izao tsika mitendry zao hosoka
izay tsy mivoaka tato amin'ny tranopirenena dia marifotsa ary koa an'izay rehetra na fokotany izay hanao andalovany reny dia mba miangavy mba lazany rehana ny imprimerie nationale dia tsy miraitsy kobakoba miresaka salamizany raha mijerinareo mity karako ny ty fotsiny na ny papier fotsiny samy hafa areto dia mampafantatra ny tsirairay koa manambara moa zany rahay amin'ny tranofonimpirenena fa ny commande rehetra izay navoakanay dia misy traceny aby ary numéro teny karapanondro ary numéro continu tsisy numéro tapatapaka tsisy numéro zany ny imprimerie nationale hoe mandeha ny hatramin'ny 10 dia mandeha amin'ny 20 dia miverina amin'ny 9 hatramin'ny 11 ohatrany tsisy hatramin'ny 10 dia micommande koa izy dia mitohy 11 ka hatramin'izay commandeny eo fa tsisy numéro tapatapaka ny hatramin'ny ka ny fisian'ireny zavatra maro be izay misy tratra moa ny tambazotra vao vetivety misy hitako mandeha ao rapividianina tsy avy amin'ny imprimerie nationale izy tsy mivoaka aty amin'ny ary izay koa miangavy ny tompony tsy raha ohatrany ka hitanareo le izy ho eto ty aminay le kara dia jerytenenay hoe irifenay hoe ty izy tsisy fantatra ihany koa amin'izao fotoana izao fa nametraka fitarainana antsoratra eny anivon'ny fiadidianany repoblika ny solitenany kandida laharana fahadimy amby roapolo mahakasika an'izay fiparitahan'ny karapanondro sy ny karapifidianana osika eto Madagasikara izay fa ivadika lafim-baovao hafa tanteraka isika eo amin'ny tontolony sosialy dia ty amin'ny sabotsy lasa teo nondogadina teny amin'ny cambule poche indray ny TGBM na ny tanora gasy ny boeny miarady izay tarihany Andriamato Asy nanampy azy ireo tamin'ny asa sosialy izay fafanaony ity fikambanana TGBM ity Anise Rasy Manjimby jery ny sosialim-bahoaka ity fantatra amin'ny anarana hoe Andriamato Asy filoham-panorona ny TGBM tanora gasy boeny miaradia tsy izy irery ihany nefa no nandeha teto an-toerana fa niaraka tamin'ireo mpikambana vitsivitsy avy amin'ny TGBM tamin'ny sabotsy fa 15 ny volana desambra no nitsidika ny Cambule Port eto tsara rano Andriamato Asy ny tafamivantana tamin'ny fikambana ny Cambule Port Junior sy ny tanora eto amin'ny Cambule Port ny tenany tamin'io fotoana io nomena vilany be sosy koveta io fikambanana io toy ny mahazatra ampiasainy amin'ny raharaha sosialy tenako moa zany izay miteny eto fikambanany TGBM eto Mahajanga tanora gasy miboeny miaradia ka izay ma zany fa tsy vina amin'ny eto Mahajanga amin'ny fanaovako ny asa soa amin'ny fikambanana io satria najoro izy io atao hanao asa soa eto Mahajanga ary tsy manavaka foko io fikambanana io na finoana fa manao izay fanampiana rehetra eo anivon'ny fikambanana satria zay no matematesanay amin'izay fiarahamonina ka nandroany moa zany zay misy ny fikambanany Cambule Port Junior izay tanora tokoa zareo reo nanangana ny fikambanana io ka indrindra moa ny tenako mahatanora ny tenako zay dia tsy ataoko ambany zavatra ny fanampinan'ireo manana nanangana ny fikambanany tanora io satria ny tanora moa zay lazantsika fa noavin'ny firenena ary ny tanora zay manangana fikambanana zany amiko dia tanora tia fandrosoana ny tanora tia fihavanana ary tanora manana fitiavana ka eto moa zany ny tenako nanampy an'izy ireo amin'ny ara-pitaovana sy ny sisa ary zareo koa moa zany nafinaritra ny tenindreo fa hiaradia amin'ny TGBM ary niditra ry zareo rehetrarehetra moa ny aradia amin'ny TGBM koa ka faly dia faly moa ny tenako satria ny mahatanora ny mpanabe ny tenako zay moa zany faly satria tiako zany io asa manao asa soa io ary indrindrandrindra moa mitaiza tanora satria betsaka ny tombotsoa azo ao anatin'ny fikambanana satria hiterahantsika mahita fa be be moa zany ny ankizy varilavo amin'ny fisotroana toka sy ny sisa ao moa zany mihinana zavatra madomelina ka raha ohatra moa zany ry zareo mikambana ao anatin'ny fikambanana dia voanatra miezaka zany ny tena manitsy mba andalovan'ireo amin'ny lalana tsara amin'ny lalana madio
noraisiny vahoaka sy ny tanora ny Kambilport tamin'ny fo falifaly sy endrika miramirana Andriamatoa Asy olona zatra manampy ny fiarahamonina. Sambany tamin'ny tantaran'ny fikambanan'ny Kambilport Junior sy ny tanoran'ny Kambilport no nisy olona tsara sitrapo nanampy azy ireo sahala amizao. Andriamatoa Asy filohan'ny TGBM Ireriany no nanatanteraka izany. Fikambanan'ny Kambilport Junior na tanoran'ny Kambilport roa zany zay eto mitamatra satria zay zany mahatanora zany dia hoe tanora ho avy ny firenena. Mba tsy ataonay zany hoe mampalaza ratsy ny tsara rano tonga zay mijoro mahatanoranaay manana tanora endry tsara rano satria Kambilport zany dia ato anatin'ny fariboitiny sekterany Nosikely sy tsara rano Amony. Manomboka zao zany zay dia miara-miasa amin'ny TGBM zay tarihany président Achille. Hitanay fa tanora mitovy aminay ihany koa izy ka afatra faranay. Misaotranao Monsieur Achille zay tsy natahotra niditra amin'ity tsara rano ity. Zay ratsin'olo izy ity nefa misy tanora zay vonina hiatrika ampandroso an'izany fokotantsy firenena izany eto. Isorana mitafotafo anao Achille. Vonina Kambilport Junior na Kambilport zay misy zandriny ihany koa miaraka amin'ny vehivavy zay tarinay satria mpanolotsaina ny toerako ato satria misy filohany izy ato tia dia misaotra mitafotafo anao Achille. Azonay zay irinao. Misaotra amin'ny présidence nanome volanana tsara nisy olona nanome raha karantena ela fa ny kambanan'ny Kambilport Junior TJ tsara nisy koveta volana ka manomboka nanjoany ty zany zay misy volana amizay tsy minjana fikambanana hafany fa nanay manokana. Misaotra amin'ny présidence tonga aminay eto e. Nandisika nakany kambana satria fandoandoa za zay nahita le fanomezana nameny asianay. Tam Grand Sud-Est mavagno tarizy nanome volany kapila omby. Za fa eo koa amizany. Faharoa manaraka koa ty amin'ny Kambilport Junior ty koa mbola nanome volany koa izy kapila i koveta faly de faly za satria tsy voasambany Asy zany nanome ny raha ty mahatonga anay tapakevitra niditra satria lehilahy izy mafana fo sady manampy ny vahoaka madinika. Ary teto dia niditra amin'ny fikambanana tanora gasy boeny miaradia avokoa ireto olona be dia be ireto. Resy lahatra tamin'ny asa sosialy fanaony Asy. Mbola hanampy anireto fikambanana ireto Andriamatoa Asy rehefa tonga ny fotoana fifampiarabana tratra ny taona vaovao 2024. Efa maro ny hetsika zay no tanterahany fikambanana TGBM raha hoantsika teto ataptananany Mahajanga zay fa tsy zareo teny amin'ny Kambilport ihany akory no nisitraka izay fanomezana avy amin'ny Andriamatoa Asy zay. Ajantsika treo ny mahakasika an'izay vaovao ny sosialy izay fa anaraka tselam-pandetanana indray sika dia andray ny vahiny manaraka. Araka izay tselam-panentanana zay narahantsika teo zay dia tafiditra ao anatin'ny fotoana ny fampelezan-kevitra na ny vaovaon'ny fifidianana indray sika amin'izao fotoana izao mazava ho azy araka ny hitantsika amin'ny fahitalavitra fa zareo avao amin'ny IRD indray no vahiny amin'izao fotoana izao zay ahitantsika ny Monsieur Gérard sy Monsieur Zou faly miarahaba anareo zay tonga ato anatin'ny plateau ny fampalalam-baovao. Salamata. Miarahaba tompoko. Aya mazava ho azy androany no faradoboka ho an'ny fampelezan-kevitra ho an'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa ho antsika eto Madagasikara mihitsy manahoana ny hetsika ny mpanohana ny Andriamatoa Andrajoelina manoloana an'izay ary. Iya. Voalohany indrindra dia faly miarabantsika rehetra isan-tokantrano izahay IRD ary faly miarabanareo ato amin'ny RTN koa. Ny hetsika zay ataontsika androany eto tampon-tanànany Mahajanga dia nao an'ilay carnaval atsika miainga avy eo amin'ny jardin kely zany
dia mandeha tsika midina niny laboratoire iny de mandeha amin'ny voirie de miakatra amin'ny hôtel de ville de makeo amin'ny poste na eo amin'ny cathédrale eo zany atsika no manao mitinina zany hoe zany manomboka amroa zany efa mandeha fanetanana eto amin'ny jardin Keila eo amin'ny porte rouge ka hatramin'ny telo zany atsika de miainga atsika manao an'izay diabe zay ary zany eo amin'ny cathédrale no ahitantsika ny Max Exception zany izy no artiste anafana ny etsika zay ataontsika io ka eny zany ny fampitona tsika rehetra androany hariva. Ho an'ny monsieur Zuma nahoana ny fandaminana an'izay carnaval zay ny fandaminana araka teneniko ny sécurité ny fandaminan'ireo vahoaka ireo miala amin'izay toerana zay iodikodonana eto tapin-tanànan'ny Mahajanga izay. Volonté moa dia miaraba antsika voaka amin'ny Mahajanga tsy vaky vola ary miaraba anao namana mpanao gazety zay mandrainay amin'izao toandro zao irahinay koa mambazo tomana raha ohatra ka tratranay mpisakafoanana nareo tsara fipetraka zay fanontaniana zay satria moa raha lafiny pitsopitsony amin'ny lafiny teknika na ny sécurité zany niny amin'le zay lalana rehetra zay ndalovana moa zany de efa mipetrapetraka daholo izay rehetrarehetra zay ny fiangana moa efa voalazany namana zay raha teo sy ny fifarany diabe moa zany zay mifara eo amin'ny poste moa zany e moa zany no anaovantsika ny resadresaka eo amin'ireo IRD sy ireo mpiaradia aminy sy ny mponina Mahajanga zany. Ya hoan'ny natokana ho an'ny IRD ihany ve fanaovana carnaval sa zay rehetra te hanatrika an'izay de afaka mandeha daholo. Ia eo indrindra no mahatonga anay tsy mitsahatra manentana atsika vahoaka isa-tokantrano any satria ny IRD mpanomana fotsiny IRD mpanatanteraka ny asa fotsiny ny andraikitra fa isika vahoaka malagasy zay makatia ny Andrindrina Rajoelina isika no entanina isika no maniraka anay miasa ka manentana atsika rehetra isan-tokantrano tsy ankanavaka mba samy andehantsika amonjy ny faradoboka ty faradoboka ty moa zany ny anehoantsika fa io ny firaisan-kinatsika io ny fifankatiavantsika zay manohana any Andrinirina Rajoelina sika rehetra zany miainga avy eo amin'ny jardin Keila eo atsika no fampitaona ary eo atsika no miainga rehefa avy eo mandeha makany amin'ny cathédrale izay. Ankoatran'izay etsika carnaval sy fampisehoana zay rana amin'ny artiste eny amin'ny devant poste araka nambaranareo teo zay inona no mety hoetsika ankoatran'izay manamarika an'ity faradoboka ity. Ny etsika moa zany dia mafisina amin'izay amin'ny alalan'ny diabe zay sy irana amin'ny vahoaka Mahajanga moa zany de irana amin'ny artiste zay efa kalazala moa zany efa fantatsika ary misy moa fanetanana maro hitantsika ary amin'ny podium moa zany zay zany. Ya fanetanana avy hatrany ara ny etany mafimafy kokoa ny mponina Mahajanga andeha hanatrika an'izay carnaval izay ary andeha ihany koa eny ny fampielezan-kevitra sy ny fanetanana maro samihafa zay ho ataonareo amin'ny tapany hariva ity. Ia faniritsika moa zany tamin'iny asabotsy iny de anao carnaval mangotrokotroka izay niarahana amin'ny Andrinirina Rajoelina kanefa ny filohantsika Andrinirina Rajoelina mahita fa raha izay hitantsika teto tamin'ny fahatongavany teto izay no mbola iverina de tsy ho tafiditra ty amin'ny hôtel de ville izy raha tsy amin'ny roa maraina na amin'ny telo maraina ka natao zany izy iny hoe atao ny fankamorana de atao amin'ny stade no idinany de tsy nisy ny carnaval kanefa ianareo moa tsy afa-po ka eto zany ny fanetananay eto anareo magneram-po amin'izay carnaval saika ataontsika teo zay ho ataontsika androany tongava atsika na mandeha tongotra na mandeha bisikileta na mandeha moto na mandeha tôbila tongava atsika eo amin'ny jardin Keila fa ny mandeha tongotra mandeha mialoha de manaraka ny bisikileta manaraka moto manaraka ny tôbila ny bajaji manaraka avy aorina fa eo zany rendez-vous-tsika tena entanina atsika rehetra isan-tokantrano fa na de izany ara asivolona miandro foana ny tokantranontsika fa ny ratsy tsikely lalana mba tsy anenina isika fa manentana atsika mba ho tonga aby tonga maro indrindra fa ny fampisehoantsika zay hery ananatsika amin'ny fanaonantsika ny Andry Nirina Rajoelina zay no zava-dehibe amintsika fitiavana no lehibe indrindra. Monsieur Zosa de misy ana mafisana an'izay rehetra voalaza teo zay. Raha ny fanentana ty avy amiko moa zany dia ny matetika moa zany fanentana zay verimberine matetika ho antsika voaka Mahajanga zay ponina na manodidina ny tapin-tanàna Mahajanga
ny anay moa de tsotra fotsiny e vitaony adidy a ataoviny safidy a fidio larina fatelo amby folo amin'ny fahasiva amby folo ny volana décembre ho avy zao zany hoe efa roa andro no sisa ngambany ataoko hoe ora ngambany no sisa andrasatsika igadona zay andro lehibe zay anifatsika ny aditsika tsiray avy omarino kely foana fa oamarino amin'ny lisy mpifidanana anaranao raha ohatra ka ao ny anaranao ka tsy nazy karaha mpifidanana anao dia oety karaha-pondronao na ny passeportnao na ny permis de conduire anao dia afaka maneho zay safidinao zao ianao any amin'ny ivon'ny bureau fantatram-bato zay misy anao ka dia zay moa natanana isan'andro dia ary hoy zay hoe misy angambany raha nijery an'le débat taminay aloha tsika le fasefasy moa zany dia etoko moa zany dia manentana anareo ianareo zay mpiasa mpanjakana tompoko angamba entsika tsara ny resaka nataony président Rajoelina fa amin'ny volana févroary dia hiakatra 200 000 ariary ny markarama tompoko ka dia eto zay dia manentana fidio ny candidatsika larina fahatelo amby folo Andrina Rajoelina. Dia isaorana ry zareo avao amin'ny IRT monsieur Girard sy monsieur Zou nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao notondra an'izay fanentanana sy fampahafantarana mahakasika indrindra ny faradoboka ataon'ireo mpanohana ny Andriamatoa Andry Rajoelina laharana fahatelo amby folo eto atapi-tanànany Mahajanga izay. Saotra indrindra tompoko. Saotrana tompoko. Hotoizatsika eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana kosa indray ny fotoanany fampahalalam-baovao fanatsarana ny asa sy fandraisana an-tanana ny fitsaboana ao amin'ny toeram-pitsaboana SMIM dia nahazo fitaovana vaovao izy ireo hoentina miasa hoentina ihany koa hanatsarana izay fomba fitsaboana ao anivon'ity toeram-pitsaboana ity izay tamin'ny farany herinandro teo no nampahafantarina tamin'ny vahoaka Mahajanga ny fisitiny ireo fampitaovana vaovao ireo. Alitora Kotoarlala. Nahazo fitaovana vaovao toy ny ambulance sy ny radio numerika ny orinasa toeram-pitsaboana SMIM eto Mahajanga. Ireo fitaovana ireo dia tafiditra amin'ny fanatsarana ny asa sy ny fandraisana an-tanana hatrany ny fitsaboana ao aminy. No mare ny tompon'andraikitra fa tsy anova ny latsakemboka rotsaka ny orinasa ao amin'ny SMIM ny fampiasana ireo fitaovana vaovao ireo. Fantatra ihany koa hoy ny tompon'andraikitra teto fa efa ampy fitaovana tsara ity ambulance zay ho ampiasaina ity. Izany rehetra izany dia tafiditra amin'ny politika mpanjakana eo amin'ny fanomezana fitsaboana ho an'ny rehetra. Ny ministera ny fahasalamana dia manana tanjona amin'ny fanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana sy ny fitsaboana ara-kalitao ho an'ny rehetra. Ny SMIM dia nandray anjara amin'izany ary izay no anton'izao ezaka nataon'ny SMIM nanao investissement ka nahafahana nahazo an'izao radio numerika izay fitaovana azo lazaina hoe manaraka ny teknôlôjia ankehitriny ary tena ilain'ny rehetra amin'ny fanatanterahana ny asa fitsaboana ara-kalitao izay. Dia eo ihany koa moa ny fividianana ny ambulance izay natao hanampy ny efa misy eto Mahajanga. Manana tombony manokana amin'izany amin'izay tolotra izay ny mpiasa ny orinasa sy ny fianakaviany izay mpikambana atao amin'ny SMIM no izy ireo afaka misitraka avy hatrany ireo tolotra rehetra misy ireo radio lazaintsika teo ny ambulance. Ny SMIM koa nefa dia misokatra ho an'ireo mpitsabo rehetra eto Mahajanga ary vonona andray ireo marary alefan'izy ireo ka mila izany tolotra izany. Izao rehetra izao moa no tanteraka dia vokatra noho ny rafitra misy eo amin'ny service médical interentreprise ohatran'ny SMIM reto izany izay mamaly sahady ny politika ministeran'ny fahasalamana amin'ny izay nametraka ho vain-dohan-draharaha ny atao hoe CSU na couverture de santé universelle izany hoe rakotra fahasalamana ny rehetra amin'ny alalan'ny mutuelle de santé. Izany hoe latsakemboka arotsaka ny tsirairay zany no ahafahany misitraka ny tolotra rehetrarehetra eny hatramin'ny hoe fiantohana ny fandidiana eny amin'ny hôpitaly be azany.
Misy araiky amin'ny folo am'zato eo ny orinasa mikambana ao amin'ny SMIM hatramin'ny 12 taona izay norenan'izay. Mivoatra ny teknôlôjia, ivoatra iaraka amin'izay ihany koa ny fitaovana sy ny fomba fiasa ao amin'ity orinasa iray ity. Ny zavatra antsika 12 taona tokoa no nisy ny SMIM. Tao anatin'izay 12 taona izay moa araky ny kabary nataoko teo dia nisy fotoan-tsarotra ihany nandalovana na fanombohana ohatra fitantanana rehetrarehetra moa io. Dia ankehitriny izy 12 taona aty aoriana moa amin'izao fitantanana vaovao hatrehanay izao dia hita fa manomboka miarindro ny SMIM ary miarindro tanteraka matoa na vita nanao an'izao ataontsika hoe fampiasam-bola izao fampiasam-bola manontolo avy amin'ny SMIM dia ny fanokanana ny ambulance androany sy ny radio numérique. Eritreretina fa ny 12 taona manaraka mbola betsaka ny zavatra azo atao entina ny manatsara ny fahasalamana teo pahasalamana rehetrarehetra satria ny teknôlôjia dia tsy mijanona amin'izao fotsiny fa mivoatra ka dia hoezaky ny SMIM ao anatin'ny 12 taona manaraka no anaraka an'izay zava-misy na ny eo amin'ny fanatotoloana na ny teknôlôjia mbola ho avy. Ny mpikambana araka lazaintsika teo zany ny mpikambana société mpikambana ny entreprise dia mahatratra 111 izay ataontsika miaraka amin'ny fianakaviana zany dia mitsabo olona eo amin'ny 10,000 5,000 eo ary ny mpiasa manodina ny SMIM eo amin'ny 770. Azony rehetra tao ny misitraka ny fampiasana ny fitaovana rehetra ao amin'ny hôpitaly SMIM hoy ny tompon'andraikitra mpitantana. Ny SMIM dia hita eny Mangarivitra ampita ny fiangonana katedraly Mahajanga. Nahazo fitaovana vaovao toy ny ambulance. Iverina eo amin'ny tontolo ny fivavahana indray sika amin'ny tsy vaovao manaraka ity rehefa nandre ny vaovao eo ny fiangonana katolika sika dia nisy ihany koa ny hetsika izay no tanterahin ny fiangonana fanahy ny voninahitra teto Mahajanga ny sabotsy lasa teo teny amin'ny fiangonana teny amin'ny trano fiangonana zafady teny amin'ny tany Masaja no natanterahan'izy ireo izay hetsika izay teny an-toerana ny Serasy Mandimby hitatitra amintsika ny zava-nisy teny an-toerana. Mitombo isan'andro ny olona manaradian'Andriamanitra eto Mahajanga. Mankao amin'ny fiangonana fanahy ny voninahitra avokoa izy ireo. Isaky ny fotoam-pivavahana dia feno iboka ny fiangonana. Efa tsy omby intsony ny efitrano fivavahana fa efa tonga hatraty ivelany fiangonana ireo olona ireo noho ny abetsahany. Vahoaka amanjatony maro no resy lahatra amin'ny fampianarana hoentin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore Andrianirina amin'izao fotoana izao izay filoha mpanorona nyty fiangonana ity. 10 taona zay no nisy ty fiangonana ty teto Mahajanga teto. Niarahantsika na hity zany nanomboka tamin'ny maison du quartier Mabibikely izy. Dia nifindra tao Antanambao Ambalavato. Feno ny trano tao rehefa niverina avy nianatra tany Afrika Atsimo zay dia nandeha tao amin'ny maison de la culture. Kely sisa dia feno ray maison de la culture amin'izao dia nahazo an'ity toerana ty zay ivavahana eto an-tany Masaja mbola manofa fa efa hividy tany tsy ho ela. Be dia be ny olona tonga ato amanjatony maro ny olona mitady an'Andriamanitra eto. Zavatra anankiroa no atao eto manova olona sy manova fiainany olona. Ahoana ny atao hoe manova olona? Ovaina ho tonga olona vaovao le olona. Raha ny fokas gara izy dia ovaina olona tsy tia an'izany intsony fa lasa olona vaovao. Dia izay tsy voaovan'izay mbola misy koa ny atao hoe herin'Andriamanitra manafaka. Misy olona vao tonga ato afaka sigara afaka ataoko fa misy tsy mety afaka dia ampiny izy amin'ny alalan'ny herin'Andriamanitra eo neo izy dia afaka. Ny fiangonana fanahy ny voninahitra dia manova olona sy ny fiainan'olona ao anatin'ny fotoana fohy. Olona maro no efa nahita fiovana avy amin'ny Andriamanitra rehefa nanana finoana. Santionany amin'izany ny olona mamolava efa niala amin'ny fisotron-toaka, ny olona mpidoroka rongony sy sigara efa tsy te hierika izany intsony ankehitriny sy ny olana maro isan-karazany. Simeon Redena anarako zany nilona tamin'ny fisotrona toaka andritra ny 12 taona mahery zany misy hery mihitsy ny sotonay zany sanandro ny sotro toaka taloha misy anatin'ny 2 herinandro tsy mihinan-kanina mihitsy fa raha nivavahako tato zany amin'ny fanahy voninahitra dia mihetsika ato ny herin'Andriamanitra nanovana délivrance dia afaka tanteraka le fitiavana i sotro toaka fitiavana anao adalana dia afaka tanteraka zao efa mahery ny 5 volana dia voninahitra ho an'Andriamanitra. Fa raha ny fanambady tao anatin'ny 7 taona izay mivady tsy
tsy nanananaka dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa raha tonga tato amin'ity fiangonana ity zahay a dia niona tamin'i Jesosy dia nahazo an'ity zanaka ity. Anarako zany Madame Angèle. Za zany nandritra ny heritaona sy tapany fanambadiana mivady dia tsy nety nahazo zaza mihitsy zay. Dia efa nitsabo tamin'ny toerana be dia be zay ary tena fahoriana ny ainako tao anatin'izany satria dia nisy problème tao anatin'ny tokantranoko le izy. Nefa noho ny nahita fandarana tamin'ny télé ato dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa nanantsona taty amin'ny fiangonana fanamby voninahitra dia mivavahan'ny lelahin'Andriamanitra dia zo amin'ny toejaza dia niteraka zazalahy aty zany le zaza ty akaiko ety zany a dia voninahitra ho an'Andriamanitra tsara Jesosy. Tato ny nahitako fahasambarana satria mpisotro toka be za taloha foka rongony toka rongony sigara tsy maty fa nafaka mantoka sy ny rongony taloha fa le sigara zany tsy afaka misy voaniaraka nametrany tanana zany eto amin'ny oroko teto ohatra n'izy angamba nanala le raha jiaby dikotila jiaby tanatiny zany natonga zany zoro volombelo fa afaka azo tsisy te herika zany sigara zany na misy ny foka ara na dia manao aminaka eo io tsisy hoe mamerovery hoe misy hoe te matsiaro te foka zany ziska isika zao amina be zao tsy matsiaro te foka sigara zany zany natonga na zoro volombelona. Ankoatra ny resaka fivavahana manatanteraka izay voalazan'ny soratra masina ihany koa ny fiangonana fanahin'ny voninahitra izay tarihiny mpanompon'Andriamanitra pasteur Isidore Andrianirina. Tsara kokoa ny manome noho ny mandray hoy izy. Mizara sakafo ho an'olona mareo ihany koa ny fiangonana amin'ny zoma faraika amin'ny 20 ny volana Desambra izao no anaovana izany. Vary 3 kilo avy ny ao anatin'ny sachet dia menaka 1 litatra avy dia misy akokotra ray avy miaraka amin'ireo fa misy olona ny kasihan'ny tomponay omenana izy ireo amin'ny zoma ho avy zao. Misy be antitra anankifolo eto tany masaza eto izay anisany hoe mila fanampiana natsoinay efa tany amin'ny fokotany zay nandeha tany amin'ny président fokotany teny amin'izay be antitra folo 10 lahy dia 10 vavy ho asiana soa mpanaovan'ny fety amin'ity faran'ny taona ity asa soa zany. Marina fa ahitana ny fiangonana fanahin'ny voninahitra ihany koa ny any amin'ny faritany hafa. Ajantsika trio ny mahakasika izay vaovao avy any anivon'ny fiangonana fanahin'ny voninahitra eny an-tany Masaja izay fa araka ny nahitantsika teo dia tsy tomombana hatramin'ny farany fanarahantsika ny fanehoan-kevitrireo olom-pirenena mahakasika indrindra ny ady-hevitra izay notanterahin'ireo kandida anankiroa hilatsaka ho fidiana filoham-pirenena amin'ny tsy fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara ity ka andeha ho arahantsika avy hatrany. Mahakasika an'ilay débat izay nifanaovana ny candidat numéro 25 13 tamalto amin'ny TVM dia tonga dia fanasokajiana zany ny azo atao hoe izay ngamba ny azo ambara hoe misy fahasamihafa tanteraka eo amin'ny olona efa matotra sy manana traikefa sy ny olona mbola tanora fanaloatra ngambany ka be dia be ny zavatra tsy voafehy. Manarakaraka izany dia nisy ny fanontaniana, nisy ny fanazavana ny programme an'asa, misy ny programme an'asa izay tena tsy mazava ary manjavozavo ny fahitana anazy raha mihoatra ny fanazavan'ny candidat numéro 25. Be dia be koa ny fanontaniana napetraka dia za tena efa niandry satria atao anatin'ny 7 taona no nendrasako hoe inona ny valin'izay fanontaniana izay nipetraka moa le fanontaniana dia mahakasika an'ilay hoe tsisy vola ny fitondrana tetezamita ary efa izay foana mivoizina hoe navita zavatra dia mipetraka moa fanontaniana atao manao hoe vola avitaiza le vola dia tsy nety mivaly mihitsy nefa tena liana ary mangetaetan'izany ny vahoaka eto Mahajanga. Hita ihany koa ny hoe azo tsapain-tanana ary azo tanterahana ireo etaeta sy ireo programme an'asa izay efa natolotry ny candidat numéro 25 tsapa zany ankehitriny fa ny olona efa manana traikefa ny olona matotra no azo antenaina ary fanatanteraka ny etaetam-bahoaka indrindra fa hialana amin'izao fahantrana lalina be izay efa tena mahazo sy metraika amin'ny vahoaka malagasy izao. Débat tamin'ny alina hita hoe matotra Andriamatoandro Rajoelina amiko aloha na amin'ny fomba firesaka na fanajanana inonino ary ny azy zany hita hoe misy vina tena mipetrapetraka tsara ohatran'izay fa ny any Andriamatora Varimanana
ohatra manjavozavo fotsiny zay ny fahitako azy zay ny tena marina maolo-pirenena ka dia andro rajoely zany ny ohatrany misy fanantenana amin'ny zavatra lazainy zay aloha fahitako anazy satria raha valomanana fa teo ihany fitotoana tonga dia tsy fantako hoe ohatra teo ihany teo na ny zandrikely mahaliana izy manavokaasa hoe anao tanàna masoandro dia hoe mpiasa mpanjakana doly findrany ministère doly misy toerana omenany mpanao asa tanana bedabe ngamba tsy hotany isaiko doly zay aloha fahitako anazy za tena marina za tsy manana zaka tenena maro loatra satria mbola manontany tena za esaka hoe asa reo candidat reny anatanteraka zavatra resandreo io zao ndro tena mampanontena zavatra resandreo jiaby ne ohatrany hoe hitako hoe ilaina jiaby fa le problème asa raha reny no tanteraka reny zay fotsiny question mipetraka satria za tsy dia karaha fa manomboka tsy dia hitako loatra iny différence amin'ireo reo fahitako débat tamin'ny aliny hitako hoe milamina ihany dia hoe nisy somary fifandirana kely ary teo amin'le lavikery anankiroa rahanyenon'le fandaranasa na ahoana ny fandraisanao anazy mety tanteraka be ny andreo roa sa fandraisako azy aloha anankiray zany manao zavatra ray hoe goavambe zany moly anankiray miankina amin'ny zava-misy eto an-toerana ny zavatra atao ka io zany miankina le hoe vola miditra ihany misy ve vola namboarana lisa tsy zay zany fahaizako azy dia re zavatra iny atao reo ve fa nisy étude izay vao natao ohatrany hoe zavatra goavana be reny hoe mety amin'ny malagasy ve le izy sa tsy mety hoe efa nisy étude impact ve zay zany fahitako ny anazy ndraiky zany raha zao raha valomanina zany hitako hoe nanjangisa ny anjarajoela fa anjarajoela niezaka ny lamina izy ndraiky ny lamina zany raha eo amin'le resaka fandaranasa satria nisy resaka fandaranasa ziny rehefa mpitondra eo reo dia izany nandresy lahatra anao dia inona ny antony nenaka zany manjesy lahatra anakay anjarajoela satria izy zany fa nisy 10 taona na ny manana an'io fifidianana ho avy fa raha valomanina zany tsy hitako izay tena marina fahitana zakabelo aloha samy manana filazany reo ka tsy tako boky izay tenena amin'ireo fa samby ny naneo ny hevitrany ary samby teo olany reo roa na dia mbola tsy nandeha raha fifidianana samby miteny hoe tsy maintsy olany nankilany nankilany samby miteny hoe samby olany fa mbola tsy nandeha kory fifidianana fa eo atsika mahita azy na tsy maintsy ray ihany boky lany amin'ireo lahy ary tsy maintsy ray ihany tondra ty firenena ty aminakay manokana aloha le adevitra zo avo foana olobe awa olobe amin'ny resaka ohatra zao nisy fampitaniana zao ny moaly ny tsindromin'ny andro radoelina amin'ny resaka voan'olo tamin'ny 7 février non tsy niteriny raha valomano sa nampitsahiviny azy to hoe izy ne misy ambadiny zao taminazy fa zay tsy tia motsy tsefiny amizao raha igny bako nisy fanontaniana koa namberany taina zao nao le vola nafanao mpandroso nanamboatrany izy igny i lapin-tanàna nafanao marobe amin'ny resaka collision amin'ny resaka ino ma zegny amin'ny resaka fampandrosona tanàna nefa anao midera hoe fa anao sy tsy matsimbola tsy voavaliny fanontaniana des fois izy nampodiny raha valomanina nefa tsy voavaliny izy zany fanontaniana mipetraka anao zany tsy tokony mirehareha na vita zavatra raha valomanina mba na vita zavatra koa fa nefa tsy mirehareha
Izay no mahakasika an'izay faneho-kevitry ny olo-pirenena malagasy mahakasika indrindra ny fahitana izy ireo ny ady-hevitra izay nitanterahana tao amin'ny radio télévision malagasy tamin'ny andro ny omaly izay. Iverina eo amin'ny tontolon'ny sosialy kosa indray sika nanatanteraka hetsika sosialy toy ny fizarana sakafo sy kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny farany herinandro teo ny borany skola eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Ireo ankizy sahirana sy kamboty no nosafidian'izy ireo ananaovana izay hetsika sosialy izay fanadiadiana. Ankizy sahirana sy kamboty misy 20 no notolorany borany skola sakafo, zava-pisotro, mofomamy, ny ampy ny kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny sabotsy 15 ny volana Desambra lasa teo. Ny fahitany ity toeram-pianarana vahiny ity fa mila tohanana ireo ankizy ireo mba hitovy amin'ny hafa no antony nanaovana izao hetsika sosialy izao. Falako izany ireo ankizy nandray ireo fanampiana ireo no sady niravy tamin'ny fiarahany samy ankizy ihany koa toy izao ny firavoravon'ireo ankizy tamin'ny fotoana io. Tena tiako mihitsika tena tsara tena matsiro be sakafo nomendreo anay. Merci ho an'ireo nanome sakafo fa tena afa-po zay dia fa voky zany zay. Andreo gâteau kabaka maro samy hafa dia namendreo biscuit dia savony dia carnet dia miaraka colgate koa anatiny isan'izany nomendreo anay. Tena misaotra amin'izay zany zay zany fa nazy raha zavatra maro be tamin'izay zany. Merci to. Finaritra anakay le ferana nandroany natsiro le sakafo misaotra betsaka tamin'le finanana dia raha azinay moa vary, kabaka dia biscuit sy savony, colgate, bonbon, tico, vary miaraka amin'ny jus dia bo misy koa mo miaraka amin'le sakafo sy gâteau, pêche dia tena afa-po be za. Misaotra betsaka amin'le mpikarakara, dia misaotra betsaka anareo tamin'le fanampianareo anay, misaotra betsaka. Centre misa telo eto atapy-tanàna ny Mahajanga no nosafidiana nanaovana izao hetsika izao ary nokendrena mihitsy mandritra ny fidiran'ny mpianatra. Eh bien, disons que comme c'est les fêtes et que je vois tous ces... On avait déjà fait une collecte pour la rentrée en fait, donc pour les enfants de ces centres-là, donc il y en a 3. Et puis je me suis dit pour les fêtes, pourquoi pas leur offrir un petit repas et un petit paquet avec un capote de riz aussi pour rentrer à la maison. Parce que moi j'estime que tous les enfants devraient avoir le droit de manger à leur faim tous les jours. Donc c'est juste pour ça. Voasamba ny borany skola no nanao fizarana tahaka izao ary rano voalaza dia tsy hijanona treo fa hotohizana ny hetsika no santarina nandritry ny fetiny Noël kosa izany. De fin d'année là spécialement parce que tous les enfants n'ont pas la chance d'avoir une famille qui a les moyens de leur donner un bon repas et peut-être d'avoir des cadeaux, donc je me suis dit pourquoi pas. Et puis on a fait ça en association avec le Fishing Residence, donc la direction de l'hôtel et du restaurant. Et puis on avait organisé une collecte où il y a beaucoup de gens de tout Madagascar et même certaines personnes de France. Il y a des sociétés aussi qui ont participé pour pouvoir offrir ce repas aux enfants. Ce que je voudrais, c'est que voilà, à l'avenir, on puisse faire quelque chose à long terme pour que ces enfants déjà puissent manger tous les jours. Je pense que c'est la première chose et puis je leur souhaite un avenir très glorieux. Tao amin'ny Fishing Residence teny amin'ny La Cornice no nanatanterahana izao hetsika sosialy izao no ny fiara-miasa misy eo amin'ny rotonta. Avonina ny hiara-iasa amin'ireo te hanome tanana ihany koa ny borany skola. Araka izany dia nanambara ny taletsekoly ny borany skola fambotohizana ny hetsika fizarana sakafo sy fanomezana ho an'ireo zazakamboty sy sahirana eto atapy-tanàna ny Mahajanga izay. Amin'izao fotoana izao tsika dia anaraka n'ireo vaovao nisongadina an-gazety tamin'ity andro ny alatsinainy fa 17 ny volana Desambra taona 2020 sy 2020 ity. Ndao arahantsika iaraka amin'ny Aldora Kotolala. Ny gazety taratra no anokafatsika ny vaovao misongadina gazety anio. Tontolo ny tsy fandriampahalemana, aiaina ho fakorotanana, nisy grenady tao Mahamasina. Antananarivo tsy ho avy ny orana
ny alarobiny andro ny fifidianana fianaratsoa sary no izandary ireo basy misa enina kitra amboaran'ny kaf resy ny kazerchif tamin'ny isa 3 no tsy misy ny LGCO plus tany Afrika Atsimo ankoatr'izay dia mitatitra ny ako ny fampelezakevitra ny gazety taratra gazety ity tandrazana manodidina ny fifidianana filopirenena fiodinina faharoa karaha-pifidianana marobe sarony tena isy ny alabato fifanatrehana farany very lavitra rajoelona nandritra ny adihevitra tamin'ny alady lasa teo tamin'ny televiziona malagasy karaha-mpanondro sy karaha-pifidianana mampiahiahy manazava ny trano pirity-pireneny tena mambahoaka idady mitsoka ny rivo-pandreseny andry rajoelona efa nanao veloma ireo mpomba azy amboaran'ny kaf taona 24 lavony kazerchif tamin'ny isa 3 tsy misy ny LGCO plus gazety markoditra mila sambo piady matanjaka isika izingiziny ny amiraly rakotoarysoa izany revirevy tao mantasoa didy tsy volana no paika farany mandidina ny tontolo ny fahasalamana diabeta matetika ny olona voan'izy ireny no ela velona karaha-pifidianana tsy nisy naka misy manao biziny raha rahambola rajaona ayahiana ho tonga any amin'ny fisamborana gazety Les Citoyens mitatitra ny ako ny adihevitra tao amin'ny televiziona malagasy ny aly ny alady lasa teo UM lavo ny manifesto tamin'ny isa roa tsy misy map 2 natao ifanaraka amin'ny fiainana andavanandro mponina indrindra eo amin'ny tontolo ny fanabiazana eo amin'ny fanadiovana ny fako ao an-tananarivo renivohitra mandeha aingana ny asa ataony samvasy ny commune gazety Jejo mitondra ny paika afana mampiena vatana fomba enina tsy ampoizina manampy anao iena vetivety tare miteraka menaka koloy amin'ny ranombary mena ny amaranantsika azy ny gazety ako ny Madagasikara volany Wiskosy vidiny Air Force One anjato ny tapitrisa $, nakepiky rajoelona kitra amboaran'ny kaf latsaka ankaterena ny LGCO plus mahamasina nisy nanipy grenady fandraisana fanapahan-kevitra mampiahiahy ny fomba ny sueni tandrevaka ny ministera ny atitany miparitaka ny karaha-mpanondro onsoka Iverina kely eo amin'ny tontolo ny fanomanana ny fifidianana indray isika ho any amin'ny fokontany arantahiny amin'izao fotoana izao raha ny tatitra azo dia mbola maro ireo olona no tsy naka ny karaha-pifidianany eny anivon'ny fokontany amin'izao fotoana efa akatoko ny anatanterahana izay fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa eto Madagasikara izay nisy araka izany ny fanentanana nataony se fokontany aranta mahakasika an'izay tokony angalana ny karaha-pifidianana izay anisy rasy manjimby mbola ahitana karaha-pifidianana manodidina ny 30 ny ato amin'ny fokontany aranta amin'izao fotoana izao tsy nalain'ny tompony izy ireo nanao ezaka ny chef secteur 10 ato amin'ity fokontany ity tamin'ny fizarana ny karaha-pifidianana fa betsaka amin'ireo olona ireo no efa tsy hita ao amin'ny fokontany aranta itsony amin'izao fotoana ato amin'ny bureau fokontany no ahitana izany ankehitriny ary mbola azon'ny tompony atao ny maka izany hoy ny lehibe ny fokontany aranta velomanana Ferdinand mba hahafahan'izy ireo mandatsabato amin'ny fifidianana filoham-pireneny fiodinana faharoa any hoe nizaraina isaka ny secteur marina fa ato aranta moa zany misy secteur anaky 10 dia zaraina arak'izay zany ka rehefa tsisy olona maka zany any amin'ny komity any sady komity koa mety efa tapitra zany ny anaran'ny olona zay fantany anaterana azy isan-trano dia naverina tetỳ amin'ny bureau fokontany zany mba tsy vizivizen'le olona so dia mieritreritra le olona any amin'ny secteur hoe tonga dia efa mankaty amin'ny fokontany izy nefa izy any amin'ny chef secteur any ka rehefa tapitra zany ny asandreo tany dia naverina tetỳ amin'ny fokontany ka manentana antsika jiaby zany ato amin'ny fokontany aranta zany aty avy amin'ny bureau isaky ny secteur raha ohatra anao zany nanoratra anarana tamin'ireny fanoratana anarana tamin'ny voalohan'ny taona iny tamin'ny janvier jusqu'à tamin'ny avril teo ny nanoratra anarana dia aty amin'ny fokontany dia makanesa aty amin'ny bureau fokontany mijery ny anaranao anaty liste voalohany rehefa hitanao anaty liste dia mijery karaha-pifidianana anao ka raha ohatra indray tsy hitanao anaty liste le anarana fa anao nahazo karaha-pifidianana
zany hoe misy azo atao zany mandeha any amin'ny seny zany mijery anarana zay satria misy ohatran'io zany any amin'ny toeran-kafa any amin'ny fokontany hafa zany ny olona mifidy ohatra hoe izy manana tsy hita atao amin'ny lisy mpifidianana ny fokontany arantana nefa sisy ohatranarana mety any atsara rano any na any fifio any izy mifidy tsy aivina fa ny fokontany arantana voalohany tamin'ny fahavitriana nampiditra ny anarana tamin'ny lisy mpifidianana tamin'ny volana desambra 7 hatramin'ny volana mai 7 teo iny misokatra indray ny fanoratana ny anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana amin'izao fotoana izao ny volana desambra hatramin'ny 15 ny volana mai 7 zany hoe tsy ho amin'ny filoham-pirenena zay fidintsika amin'ny fidolinana faharoa io zany le fisoratana anarana eto tsara marina tsara zany fa ny fisoratana anarana aty amin'ny fokontany zany manomboka zao ho an'ny fividianana angamba ozy amin'ny meritrehitra hoe any amin'ny député miaraka amin'ny mera sy fividianana rehetra zay aorinan'izay no ampiasana an'le fisoratana anarana zay atao ty farany ity fa am'izao avy zao io zany efa fermé tanteraka na efa mikatona tanteraka zany ny fisoratana anarana raha ohatra anao tsy voasoratra tamin'ny janvier 2018 ty tamin'ny avril koa dia tsy amahazo mifidy zany no amin'ny fidinana faharoa mpifidy voasoratra rana ato amin'ny fokontany aranta amin'izao 27 no tsinjaraina amin'ny bureau fandatsaham-bato 10 misy ato an-toerana ka eny amin'ny EPP firaisana no ahitana izany tsy natokana ho an'ny fokontany aranta ihany izay fanentanana ho an'ireo olona mbola tsy nahazo ny kara-pifidianana izay fahentanana avokoa ny olom-pirenena rehetra akan'izay kara-pifidianana ny vao ny fokontany izay indrindra raha ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga manokana no asiana teny izay amin'izao fotoana izao tsika dia anaraka ny filazana manjo izay vonona ao am-batsika ao filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo havana namana sy tapaka rehetra fa nodimandry ho malialina tamin'ny 10 ora ny iray malalanay velopano Hamis, polisy retraité izay niasa tao am-Port Berger raha ny vahiny 7 taona teto an-tany namela manano tena iray sy kambody mianada ary zavy ny nofony dia iretatory ao an-trano ao Sotema akaiky ny lycée Antany Malanjy ary alevina rampitso maraina amin'ny sivy ny manao filazana dia ny fianakaviana manontolo iarana tsiny ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenon-dranomasy be loatra misaotra tompoko Oetitsika maranana ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao dia anaraka ny vaovao iraisam-pirenentsika iarahantsika amin'ny Altora Kotarlala. Devant les institutions européennes à Bruxelles, ils sont venus clamer leur opposition au pacte de l'ONU sur les migrations. Coordonné par plusieurs organisations d'extrême droite, le rassemblement a réuni plus de 5000 personnes selon la police. Signé par la Belgique à Marrakech le 10 décembre, le pacte sur les migrations recense une vingtaine de principes comme la défense des droits de l'homme ou l'intégration des migrants. Mais selon les manifestants, le texte encouragerait les flux migratoires incontrôlés. Après un début de manifestation dans le calme, le climat s'est nettement tendu. Des affrontements ont éclaté avec les forces de l'ordre et plusieurs dizaines de personnes ont été placées en garde à vue pour dégradation. Liberaony Komisiona Europeana any Bruxelles ka voatery nampiasa bomba mandasa dranomasina tany filaminana mba anaparitana ireo mpanao fihetsiketsehana. Mahery ny arivo ireo Europeana nidina an-dalambe taoreny ny fifandonana nisy naneo ny fankatoavana. La manifestation pro-pacte migratoire a réuni près d'un millier de personnes favorables à l'accueil des migrants. Le texte a été signé officiellement par 164 pays. Tao Barcelone any Espagne afakely ny fanehoany ireo mpanao fihetsiketsehana ny tolona iainan'izy ireo eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny biby. Fihetsika tsy dia fahita loatra satria ny bridana tsy ny akanjo avokoa izy rehetra teny andalana ary ny osindra teo mpanaovana ny fihetsiketsehana. ¿Cuántas vidas para un abrigo? Interminable lista de víctimas de la industria peletera, a vivir encerrados en jaulas metálicas, expuestos
a las inclemencias del tiempo. dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ny tsy andro ny alatsinainy fa 17 ny volana desambra taona 2020 sy 2020 ankasitrahana ianao naharaka hatramin'ny farany ny fotoana ny fampahalalam-baovao isaorana ihany koa ny ekipa rehetra nanangona sy nampita ireny vaovao ireny tany atokantranontsika tsirairay avy any eto izay dia makasitraka ny mpiara-miasa akaiky aminay ny Aircoaf ety tsara mandroso ambony ary eo amin'ny lycée zona vaovao dia mitsofoka kely dia metan'izay Aircoaf zay eo akaiky ny hôtel niveau io no ahitana izay amin'izao akatoko ny fety zao dia misy ny tolotra manokana tolotry ny Aircoaf atsika rehetra eto atapy tanàna ny Mahajanga izay ny tena kokosa mametraka ny veloma mandrapitafo veloma tompoko